Zay ra dadafara fa efa voatonako daholo ny ranonareo, de mba omeo moto am'izay fa rahariva averiko e. Fa feno lahy daholo ny sinibe eo zany. Efa feno tsara anie e, ndana jerevy raha tsy mahatoky nareo. Sasao ary le vilianay ao sisa, de meko moto ala avy eo. Fa na misy simba na kika kely ara de manolo a, ataoko manolo mamany lisany. Solomason'iza sy akanjon'iza sy kiraro iza indray to nanaovanao teo ny manoa? Tsy taitra anao ry mama fa nampandiakamo an'injambo reo a. Misy rendez-vous kely ho alehako. Fa ianao zany tsy mety raha tsy mihindrana zavatr'olona foana. Tsy ampy anao nga reny zavatra fidiako anao reny? Fa maninona raha mba mionona amin'ny zavatra ananana e? Ianao ve tsy menatra? Zavatr'olona ny izay sy tiavanao tena kely saina. PS hermonina tsy aloha hiala fa tsy. Andriamanitra ô, Ianao hiaro an'iny zanaka iny amin'izay lalana alehany. Mamindrà fo aminy Andriamanitra ô, fa tsy hitako izay hanaovana anazy. Kaiza kaiza lesy ry Rabô. Désolé lesy fa taray kely za tamin'ireo pro. Raha dadafara koa mbola niferin'aina be vao nanome an'le moto. Heureusement lesy lah tonga plus tôt. Kaiza kaiza lesy Ben a. Ty ahoana, ty ahoana? Ty ahoana? Taiza foana lah? Lavitra fa teo foana. Mety koa style lunette-ny lah ty a. Taiza indray zao iny? Calme lah fa mibandy tonga dia miketsika fa tsy hoe mivoretaka be fotsiny a. Calme lah, miova ny pro. Miova etsy am-pefy teto tsika, eny amin'ny lycée. Fa misy inona any? Misy tsain kely izay mipetsaka eny akaikikaikinay eny. Mianatra ao amin'ny lycée dia tiako tsinjina kely. Izay no ninjamako an'ireto quatre ireto. Mila zaka iny androany.